Vatsim-pitahiana ho anao. Vatsim-pitahiana ho anao anio. Anio indray ry havako dia ao amin'ny Salamo faha 37, ny andininy faha 7 no teny fampaherezana izay entintsika mamakivaky ity tontolo andro ity. Vakina amin'ny anaran'i Jesosy. Mitombena tsara miandry an'i Jehovah ianao, ka manantena azy. Aza tezitra amin'izay hambinina amin'ny lalany, dia amin'izay olona manao sain-dratsy. Amen. Vavaka isika. Ry Andriamanitra Rainay izay any an-danitra, Ilay Rainay tsara indrindra sady mpanao ny tsara, misaotra Anao izahay Fa mbola hamarininao ombieny ombieny ny teninao hoe, ny zanako sy ny asan'ny tanako dia adidiko izany. Adidinao daholo izay retraretra. Adidinao daholo Jesosy a, izay mitodika sy mihevitra ary mibanjina Anao isan'andro isan'andro, indrindra indrindra ireo manantena Anao. Ka dia ankehitriny ara mampianatra anay indray Ianao mba hiandry an'i Jehovah, mba hitombina tsara, mba hanana faharetana ka hanantena Anao amin'ny lafin-javatra rehetrarehetra eo amin'ny fiainanay. Satria fantatrao izahay fa indraindray mialona ny ratsy fanahy, indraindray mitsiriritra an'ireo izay misandratra eny anivon'ny jentilisa, kanefa kosa matoky izahay ary ankehitriny fa raha mbola misy ny farany dia tsy ho foana ny fanantenanay dia ilay fanantenanay amin'ny fisehoan'ny voninahitra ao Jehovah. Ho Anao ny dera sy ny laza ary ny voninahitra mandrakizay. Misaotra Jesosy. Amen.